no tsika mamaky baiboly. Ahoana mamaky an'io? Tsy asarinina ihany va no vidin'ny tsintsina roa, nefa tsy misy na dia iray akory aza amin'ireny ho latsaka amin'ny tany raha tsy avelan'ny rainareo. Inona ary no tiako tenenina amin'io? Tiako tenenina amin'io. Ny zavatra ratsy ry zareo sao dia disonareo. Ho contrentsika aloha le masodéisme teo. Tsisy hoe Andriamanitra manao bras de fer amin'ny ratsy zany. Tsisy an'izany. Andriamanitra dia maresy ny ratsy. Izay aloha mila azonareo voalohany. Tsisy Andriamanitra hoe nanao action dia voly dia izy Andriamanitra hoe tapoka be tamiko kosa iny tsy napoiziko. Tsisy an'izany. Tsisy Andriamanitra, tsisy tapoka amin'Andriamanitra fa hainy foana io. Ao ambany contrôle an'Andriamanitra foana ny ratsy. Zay mila azonareo zay dia efa voava daholo le olana teo ambony hoe lasa tany amin'ny afo be ny anina dia nahita ny anina tao amin'ny afo be dia nitomany mihitsy Jesosy. Tsy napoiziny Jesosy zany lasa amin'ny afo be le olona dia nitomany izy. Mampalahelo koa Jesosy. Nefa tsika mivavaka aminy. Azonareo le olana izany zavatra zany. Ao ambany fivezan'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetra ry zareo. Aza dinoina mihitsy zany. Zay. Tsisy amin'ireny ho latsaka amin'ny tany raha tsy avelan'ny rainareo. Raha misy zavatra ratsy mitranga dia aza miteny hoe tena tsy hitan'Andriamanitra iny. Hitany iny fa navelany hitranga. Tsy hoe izy manao anazy fa navelany hitranga. Toizantsika. Aoka ny fitiavana amin'ny tsy fiatsaram-belatsia. Makahala ny ratsy mifikira amin'ny tsara. Noho izany tsy misy tsara ao amin'ny ratsy. Ohatran'ilay fijerin'ny Hegel sy Leibniz teo hoe anka mitondra any amin'ny tsara io. Izany hoe tsara ihany zany ny ratsy. Azonareo hoe tiako tenenina an'izany satria mitondra any amin'ny tsara. Ny exemple raisin'olona mantsy dia hoe zazakely atao vaksiny tomany be izy satria marary. Ratsy le marary fa tsara mivokatry le vaksiny avy eo. Vaksiny tsara ka. Manasitrana anareo fa ny ratsy dia ratsy. Tsisy fika. Ratsy dia ratsy. Tsisy hoe tsara dia avy eo ratsy. Na hoe ratsy dia mitondra any amin'ny tsara fa ratsy io dia ratsy. Izay ny faharoa mila tadiditsika. Fa ny tena verset hitako miteny an'ity dia hoe tandremo izy Isaia lozan'izay manao ny ratsy ho tsara. Fahatelo, ary izao ny teny renay taminy ka ambaranay aminareo. Andriamanitra dia mazava ary tsy misy maizina akory ao aminazy. Tsisy Andriamanitra mila ny ratsy zany. Zay tsy ilain'Andriamanitra ny ratsy. Satria Andriamanitra tsara. Raha vao mila ny ratsy izy dia mila n'le point kely ao anatin'le yang iny. Mila n'le hitanareo le yang référence le misy boribory dia maintimainty sy fotsifotsy. Dia misy an'le teboka maintimainty kely iny zany Andriamanitra hoe mila ny ratsy ihany ireo olona ireo ka ampivoatra anazy. Mila ny ratsy ihany ireo ka. Tsisy an'izany satria tsara tanteraka Andriamanitra, tsy misy ratsy ao amin'Andriamanitra. Ary surtout tsy manao ny ratsy Andriamanitra. Tsy hoe ty ratsy ty kosa rangahy tena Andriamanitra nanao anahy ty. Non. Avela mitranga le izy fa tsy izy no nanao azy. Dao amin'izay tsika hitady solution fa be problème be izy zany satria mbola tsy sa efa voavaly ve le fanontaniana tamin'ny voalohany. Mbola tsy voavaly hoe avaiza sy hoe fa maninona misy ny ratsy. Vahaolana dia zao. Tsy mbola io le tena vahaolana kay. Fa mety eritreretinareo hoe vahaolana satria misy olona be da be miteny an'ireto. Misy ny ratsy satria hitondrana antsika any amin'ny tsara. Efa mitovitovy amin'ile tary ihany io fa misy kristianina manome an'io vahaolana io. Ohatran'le lazaiko vaksiny teo zao misy kristianina miteny an'iny hoe anka tsy maintsy asian'Andriamanitra kosa ny ratsy mba hahatsara antsika kokoa. Ny tsy mampety anazy dia izy ty. Andriamanitra mihitsy ke zany no mila ny ratsy. Azonareo ve ny tiako tenenina? Mila ny ratsy izy ampivoatra anareo. Mila ny ratsy izy. Asika exemple mihitsy.
mila nitsotasy izy amatika an' Jesosy mba hatonga Jesosy eo amin'ny azo fijaliana. Azonareo izany tiako tenenina zany. Mila nitevoly izy amin'izay mba miasa Jesosy. Azonareo hoe mila ny ratsy Andriamanitra ve zany? Tsy omnipotent Andriamanitra reo vao mila zavatra anaovany zavatra hafa, reo vao misy besoin. Azonareo hoe misy zavatra ilain'Andriamanitra dia tsy omnipotent izy. Andriamanitra dia feno tsara. Fa surtout tsy tena ratsy foana ny ratsy reo vao mitenitsika hoe ka ny ratsy ange mba hahatonga an'izao hoe tsy tena ratsy ange izy zany e. Ratsiratsy fotsiny izy, ohatrany hoe tsaratsara, ratsiratsy. Faharoa, io valim-panontaniana men'olona matetika voalohany na kristianina ary. Faharoa, anehoana ny toetra an'Andriamanitra kosa ange ny ratsy e. Hoe Andriamanitra mihitsy mila ny ratsy ao anehoana ny toetrany a. Dia mitovy ihany objection antsika hoe mila ny ratsy zany Andriamanitra. Mila ny ratsy ve izy zany anehoana hoe fitiavana? Dia mila olona tsy fitiavana izy, mila ny devoly ve izy anehoana hoe fitiavana izy? Misy besoin ve zany Andriamanitra? Mitovy amin'ilay objection teo ihany. Tsy mahita ny toetran'Andriamanitra ve zany tsika raha tsy misy ny ratsy? Zany hoe tsy dia tena ratsy zany ny ratsy, fa tsaratsara. Efa manomboka manakaiky ny marina ve ty valim-panontaniana fahatelo ty hoe Andriamanitra kosa ange nanome fahalalahana ny Adama sy Eva. Zay ny ilana ny ratsy. Satria raha ohatra firon'Andriamanitra tsika dia tsy asiany ny ratsy dia manao ny tsara izy. Ohatrany hoe mamorona robot zany Andriamanitra hoe ao programmeko ianao robot hanao ny tsara. Dia tiaviny fotsiny ingo. Ohatrany hoe manana soa nareo hoe miteraka dia nareo mametaka ny toetrany ty zanako ty ataoko mahay be, endry be. Ohatr'izay zany ilay ataon'Andriamanitra raha ohatra ka io. Raha ohatra ka tsy manome fahafahana azafady. Fa Andriamanitra ozy izy ireo olona ireo dia manome fahafahana. Dia ny olona no misafidy ny ratsy. Efa somary tsaratsara ilay valim-panontaniana satria tsy mampiditra loatra n'Andriamanitra izy. Zay a. Ny olana amin'izay dia izao. Mila ny ratsy indray zany tsika vao tena libre. Zay a. Tsy tena ratsy ihany zany ny ratsy. Satria mahatonga antsika libre, ka tsy tsara ve zany? Inona ihany ary ny vahaolana amin'ity ratsy ty? Tena ratsy mihitsy izy satria tsy ahitana vahaolana. Tena zany a. Satria izao nolazainy Henri Blocher, zay teolojiana tena hitako tena mahay. Ozy izy hoe mystère incompréhensible. Io ratsy io, mahazo mody amin'izay tsika. Satria tena zay, incompréhensible. Mety efa henonareo nisy teny hoe mystère opaque na hoe vérité opaque. Izany vérité opaque zany ohatrany hoe misy rindrina be eo, dia ao ambadika ao ilay izy, misy vérité eo, fa takona amintsika. Fa maninona kosa ary ilay izy Andriamanitra ny takonana aminay. Satria raha vao miezaka mamaly ianao hoe avy aiza ny ratsy, dia diso ianao zay. Niza metrahanareo fanontaniana ka miezaka mamaly hoe avariany ratsy, dia diso izy zay. Satria manome origine ny ratsy izy. Zay a. Manome origine, manome izy hoe tarion créé, donc ny excuser an'ilay ratsy. Mbola tsy azonareo tsara fa ho azavaiko. Satria raha hay hoe fa maninona misy ny ratsy dia lasa justifie ny fisiny. Ataontsika hoe misy olona anankiray ratsy toetra be izy, mpamony vady izy, dia ohatr'izao miezaka mijery ny tantarantsika hoe ka izy kosa voadaroka foana ao an-trano. Izy ny ray aman-dreniny tsy naintaiza. Hitanareo hoe efa somary excuse ilay olona amin'izay hoe tena tsy noho izy kosa ange, fa noho ny fiainana nanjo ho azy. Ka reo vao manao an'izay nareo amin'ilay ratsy dia justifie ny ratsy, nefa ny ratsy dia mila ratsy tanteraka, injustifiable. Azonareo ve zany? Tena mila azonareo izay zavatra izay. Tsy afaka justifiena tompoko ny ratsy. Noho izany reo vao mitenareo avariany ratsy, ahitantsika origine izy, ahitantsika justification izy. Fa maninona misy ny ratsy
ahitantsika famaninina izy ohatran'le olona mandaroka amin'ny vadiny teo, noho izany ahitantsika justification ny ratsy. Tsy azo justifiena ny ratsy manjary tsy ratsy izy. Satria Andriamanitra dia noho io ratsy io no nahatonga anazy teto, ka tsy azo amaivanina satria io no nahafaty an'i Jesosy Kristy. Amin'ny ratsy no nahafaty an'i Jesosy Kristy. Io zavatra io, nareo efa nisy taona nitape machine calculer dia nataonareo zavatra tsisy idirana mihitsy dia ozy izy le machine calculer hoe syntaxe erreur na erreur. Zay a? Ohatr'izay mihitsy ny ratsy, tapenareo amin'ny tsy amin'ny vatanareo, tapenareo amin'ny sainareo hoe ratsy, tonga dia mamoaka normalement sainareo hoe syntaxe erreur na erreur satria tsy natao isaina an'izany tsika, tsy natao justifie an'izany tsika satria ratsy ny ratsy. Azonareo tsara zay le izy rehefa amin'ny machine calculer hoe tsy natao atsika mihitsy ny ratsy. Tsy zavatra normal ao anaty création ny ratsy satria ny création dia hitan'Andriamanitra hoe tsara zany ary isika dia tsara. Zay a? Noho izany hitanareo fa tsy mitrahira rehetra zavatra anankitelo rehetra izay valim-panontaniana izay satria Andriamanitra tsy tia ratsy, tsy namorona ny ratsy izy ary tena tsara Andriamanitra satria mbola izy indray no mitady solution analana an'io ratsy io ary mahefa ny zavatra rehetra izy satria navita nametraka solution analana an'io ratsy io. Noho izany ny tena zava-dehibe dia tsy mifahafantarana hoe avaiza ny ratsy, fa maninona misy ny ratsy, fa hoe iza ilaina resin'ny ratsy. Zay ny tena zava-dehibe, zay mahatonga anareo eo noho ilay olona naresin'ny ratsy. Nanaovany Henri Blocher anazy dia ohatran'ny judoka ozy izy. Force an'le adversaire no ampiasainao anakapohana anazy, naovana prise anazy dia ohatr'izay no nataon'Andriamanitra tamin'ny ratsy. Efa eo le ratsy, tsy mila eritreretanareo tsony hoe fa maninona izy ny eo, fa eo izy ampiasain'Andriamanitra ny force-ny andresena anazy. Zay ny tenen'ny Henri Blocher. Ny fampiasako anazy anay dia ity hoe ny analogie rehetrarehetra sy ny image rehetrarehetra ohatr'izany misy limite foana fa ampiasaintsika ihany aloha. Ataontsika hoe masoandro ny ratsy, fantatsika hoe masoandro tsara, mila masoandro tsika. Fa zao anefany, raha tsisy ny couche d'ozone, maimy masoandro tsika, ao a, ohatran'ny raha tsisy an'Andriamanitra, potika ny ratsy tsika. Zay a, fa ny nataon'Andriamanitra, tsika tsy mieritreritra tsony hoe enefa haitsika moa zao ny origine masoandro. Tsy mieritreritra hoe avaiza amin'ny masoandro, inona ny atao amin'ny masoandro, fa misitraka ny couche d'ozone, misitraka ny grâce an'Andriamanitra fotsiny tsika hoe lasa vitan'Andriamanitra nanavitra tsika tamin'io ratsy io. Azonareo ve le tiako tenenina amin'le analogie anito sy analogie Henri Blocher hoe tsy ny origine ny important, tsy hoe fa maninona izy ny eo ny important, fa Andriamanitra tsara no important, Andriamanitra naresin'ny ratsy no important. Noho izany tena mystère lehibe tokoa hoe avaiza ny ratsy, satria ka le izy tsy tena fotsiny hoe absence du bien, satria tena misy concrètement ny ratsy, hitantsika ny conséquence ny ratsy, fa mystère hoe avaiza ny ratsy, mystère ny ratsy, fa mystère lehibe lavitra noho izay ny fitiavan'Andriamanitra. Fa maninontsika ny tian'Andriamanitra e? Satria tia nitsotro zao fotsiny tsika. Le verset haitsika rehetrarehetra mamaly azy toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao toy izao, meny ny zanan'ilay tokana izay rehetra mino azy, mba tsy ho very izay rehetra mino azy fanana ny fiainana mandrakizay. Izany hoe finoana, tsy ny ahatsara anao ny fidianan'Andriamanitra anao, fa mystère to tiany ianao. Zay a, hiditra lalindalina kokoa ao anatin'ny famakiana baiboly sy ny resaka ratsytsika dia omeko ny ao aorianako ny fotoana manaraka.